Rehefa manaraka ny Kristy anao dia misy tombontsoa maro azonao, nefa tsy azony rehetra zany, fa misy koa nefa ireo zavatra ilaina ataonao sorona mba tena ho ankasitrahan'Andriamanitra marina sy tena anarana azy marina. Jaona 5:20. Tena tiako mihitsy ty teny ity jereo nge ty tsy mandray laza avy amin'ny olona, tsy mitady voninahitra avy amin'ny olona, tsy mitady laza mety maty a. Jesosy miteny an'izao zany. De tena tiako ifatoanareo raha teny hoe mitady. Tsy tena saina loatra an'io a, raha tsy za mandinika azy androany io, fa toy ny tsy manina angeny mitady olona ho tianao zany. Fa tena natoraly be zany, fihetsem-po normal, manantena fa mba ho tianareo. Fa zao tsisy tsy manirana zany. Sa hoana? Manantena fa mba ho ankasitranareo zay ho lazaiko andrany hariva, manantena fa mba tsy laza fanafitonana ho anareo. Sika rehetra samy te ho tiana daholo, fa tsy mitady zany a. Jereo, tsy voatery azo zany a. Fa misy fotoana taloha, ary rehefa tahaka an'izany ianao, jery ny olona ianao, de rehefa tsy mahazo ny fankasitrahany ianao, de manomboka hovainao zay zavatra ataonao. Marina e. De hovainao fibango volo, hovainao ny fomba fiakanjo avy eo. Mpitory-teny firy zao no heverinareo fa tsy tena mitory zay tena inony fa ataon'Andriamanitra ao am-bavany. Satria de voakasika izy raha voazany no ataony tsy tonga de miala ny olona sasany amin'ny fiangonany. Ny ankamaroany manafitohina n'Andriamanitra, izany rehefa miakohaka amin'ny tahotra olona isika, mihoatra ny fanarahana azy. Amen. Za tsy tia nafitohana olona aloha e, fa hitanareo zao Jesosy manafitohana olona foana. Atraika tena spesialiteany mihitsy zany. De tahaka ny hoe ataony fanainina mihitsy zany. Hitanareo, hitako fa tena fanaininy no voan'ny fariseo de manasitrana olona amin'ny andro sabata mba anairana azy reny fotsiny. Amen. Ka hitanareo, za zany tena mbola mikajikajy mihitsy hoe inona marina tian'Andriamanitra atao avy amiko, fa ny hitako fotsiny de hoe za aloha de tena manokana sy sa mihitsiny amin'izany. Hitanareo, zao, tia zao, toerinareo na zay tianareo atao amin'izany eo, fa hitanareo, zao foana ihany zany. Hitanareo zao, hitako fa tsy misy zavatra mahagaga tahaka zany hoe olona ampiasain'Andriamanitra zany. Za nge manao zay ampime anareo fotsiny, matetika aza mampitomany anareo. Fa aza velangalariny tahotra olona no anjaranareo, aza mitady voninahitra olona. Tiako ilay soratra masina zay milaza hoe Jesosy tsy mantady laza ho an'ny tenany, tsy tianareo ve zany? Zany hoe tahaka ny hoe rehefa mahavidy izay tokony atao izy de ampy izay. Fa tiako hiarasaina amiko nareo androany. Mba miaina ankasitrahan'Andriamanitra isan'andro ve nareo? Zany ange nodikany hoe maha-kristiana de hoe miaina ho azy sika. Hoe sika miaina ho azy. Zany tsy midika hoe manaraka marika famantarana de ny azo fijaliana ambozonana. Sy anaram-piangonana ihany koa. De idika zany hoe manaraka azy sika. Hoy Jesosy hoe raha misy te ho mpianatra aoka izy hitondra ny azo fijaliany de anaraka ngamby ho azo fijaliana io mety tsy tena malaza amin'ny olona tahaka ny nazatranao taloha. Fa hitanareo zao, raha very namana folo ianao, Andriamanitra ny meanao ray alina hafa amin'ny fotoana hafa amin'ny fiainanao. Kolosiana 1:10. Ny mba andehananareo fiainana sy fitondran-tena, omendrika ny tompo mba hanaovana ny sitrapony ny amin'ny zavatra rehetra. Tonga de afaka amin'izany io sika de manao fampianarana mizara efatra. Mba teo ankasitran'Andriamanitra ve sika ny resantsika rehetra? Mba teo ankasitran'Andriamanitra ve sika ny amin'izay saina miafina amin'ny fiainantsika?
mba teo akasitrahany ve sika ny amin'ny fomba fekanjo? Ianao zao to miodikodina ohatran'ny avelantsika kely eo vetivety iny aloha. Ndrehetra ary manao an'izany ko. Jereo ary ianao tsy handrehetra zany. Rehefa manaraka ny Kristy ianao de misy tombontsoa maro azonao nefa tsy azon-drehetra zany, fa misy koa nefa ireo zavatra ilaina atao sorona mba tena ho ankasitrahan'Andriamanitra marina sy tena anarana azy marina. Amen. Ka avelako ataonareo eto mody zany aloha. Haiko ange fa toy ny manakorotan-tsaina anareo zany ary olona fa tsy de zany loatra, nareo ngamba efa nalala izay tranga ihany ka ty. Ny mba andehananareo fiainana sy fitondran-tena mendrika ny tompo mba anaovana ny sitrapony amin'ny zavatra rehetra. Tesaloniana 1:2-4. Fa tahaka ny nankasitrahan'Andriamanitra anay ka notolorana ny filazantsara ho adidinay zay, de araka izany koa no itenenanay. Tsy toy ny mila sitraka amin'olona fa amin'Andriamanitra. De mila mitenenareo afarantsara indrindra amin'ny fahafahako rehefa miakatra ety za tena mino fa milaza zay rehetra ataon'Andriamanitra ao am-bavako aho. Ary mety hoe matetika zany mihitsy no saiko mahatonga azany. Milaza hoe jereo fa toy ny mampalahelo zany rehefa tena alaliana hoe ianao ange afaka mipetraka eo androany de manao hoe haiko fa za zao manao zavatra tsy tian'Andriamanitra. Faly ary ve ianao tonga eto androany? Satria jereo fa zao no mahatonga ho samy mihitsy ilaza zao hoe rehefa ankasitran'Andriamanitra sika de mitombo hafaliana foana. Tahaka ny hoe mety mamela zavatra araka ny nofo zao ianao any fa mandray zavatra ara-panahy koa ianao amin'ny lafim-piainanao hafa. Ary tena mino zany hitako fa ny avindrindra afaka karatsika ara-panahy de tsy maintsy misy kely amin'ny nofontsika foana zay mila miantona amin'ny azo fijaliana. Ary fandalovana zany sika manao fanapa-kevitra foana, ny lalantsika mety tery foana ny amin'ny zay nandran'Andriamanitra anao eto androany arivo. Androany izy manao zay atery zany kely kokoa hatrany. Fa tsy resaka fakana zavatra amin'olona rehetra akory zany. Fa fanomezana anao zay zavatra efa nangatahanao. Fa izany hafaliako. Za mitady fiadanana koa. Haiko zany re olona efa tany anao an'izany. Nodikody ny tendrombohitra ao tapitra isanisa. Tahotra ny fandavana, tahotra ny olavin'ny olona zao de zava-doza mihitsy. Tena mahitsy tsara aminareo fa marary zany, laviny zany. Afaka mijoro eto zao de tena ilaza hoe za nge natao zay ilako tamin'ny fiangonako everinamako rehetra, na ny fianakaviako aza zay tsy tena hoe nanaiky loatra ny fanapa-kevitray andao ny anaram-piangonanay izay nisy anay taloha fa tena tsy nekendry zareo zany hitanareo. Za zany hoe tena mety faly ihany aran-janona fa nondroasina mihitsy. Ka zany de tena hitanareo tsy mba toy ny fandaozana zany fa tena hoe lasana mangina ny vava ary zany aloha tsy tena hoe safidy hoaka de ary za tsy de hoe tena hampiasa ny fahendren'olona loatra koa hitanareo. Matetika rehefa kasiany afin'Andriamanitra ianao zany tsy de manao toetra tahaka ny olona rehetra zany. Nefa hitanareo hitako fa mampiasa mafy kely Andriamanitra matetika noho ny tsy misy zany mihitsy. Ka de nila fotoana kely zany kanefa nienjana ihany koa ka tonga teo amin'ny lalana marina de hitanareo mitodika azy zao de misaina tsara hoe misy zavatra tsy tokony teneniko taloha ihany. Fa ny foko de nahitsy ary mety tsy mendrika ny fandavan'ny olona rehetra zany fa de itenenareo zao afaka mijoro eto azy zao. Itenenareo hoe za verinamako hoe fa tena narary zany taloha.
zany aloha de tena nangidy narary mihitsy, marary ny fandavana ary mahitsy tsara mitodika azy zao de mila miteny mahitsy zao hoe tena tsy haiko hoe ahoana no ivoako avy tao satria raha za taloha tena manafatratra zay fiheverany olona foana fa tsy maintsy ny fahasoavan'Andriamanitra zany no anavitahako nanao an'izany fa matadidy tsaroako mihitsy nandoalika atao an-dakozia de tena nihaino fampianarana amin'ny fahamarinana ary tena tsy mbola nandre zavatra tahaka izany mihitsy taloha fahamarinana tsy mbola nandre zany ny andreko foana de hoe zava-doza mahonena mpanota tsy mendrika hoe marina amin'Andriamanitra fa ngady tsy diso aminy fa de nihaino fampianarana mikasika ny fahamarinana fa tsy tena azoko akory azy zany tam'izany ny lohako tena tsy natakatra zany le mpampianatra nampianatra avy tamin'ny Korintiana 4:5 lay tsy nalala ota nitonga fahotana mba hahatonga antsika ho lasa fahamarinan'Andriamanitra amin'ny Kristy ary tsy lay isika milaza hoe za marina tsy hoe za de marina am'izay asa ataoko za manao zavatra diso foana fa efa nomena ny fahamarinan'Andriamanitra sika ary ny Baiboly milaza hoe mila tafitsika zany de tafiana tahaka ny akanjo ka raha tafianao zany sy ataonao tahaka ny akanjo de mila lazainao de mila hainao izy ianao amin'ny Kristy ary eo amin'ny zany amin'ny Kristy fa tsy eo amintsika fa ao amin'ny any zany fa na zany azy za de nihaino zany fampianarana zany de re olona misy zavatra nitranga tamiko tsy natakatra zany akory ny lohako fa nisy zavatra nitranga tamiko avy eo anana n'ilay fandrahonany fahaverezana ary mila nanapa-kevitra misy fanapa-kevitra mila nataoko ary tsy haiko eo an'olona mijery tele ve sa olona manatriketo zao fa Andriamanitra manao zay anyvanjavatra eo amin'ny fiainanao mety hoe hainao fa mananantso eo amin'ny fiainanao Andriamanitra mety hainao fa Andriamanitra mangataka anao mba hanao dingana de hanao zavatra zay hainao fa tsy ho takatry ny olona mihitsy ny dikany ianao za tsy mananantoka zato isanjato akory hoe mandre avy amin'Andriamanitra ve ianao zany fa tsapanao tsy mamelana ho rery zany izy ary tena iresaka betsaka an'izany tsika miterinatyny amin'ny hoe ta ohatra sao manao fahadisoana fa ilaza zavatra malina aminareo raha tsy mba maniry ny sisika zany mihitsy ianao tsy mba ho matotra ara-panahy zany za tena niriska foana taloha nefa koa tena nalemy mihitsy de efa nilaza fa tamin'ny nanapa-kevitra zany hoe za sy de viniaraka zany da efa tsy de ndrara zany hoe inona ny everiny olona ka de nanatombo tamin'ny azy izy ary tsy milaza hoe ratsy zany fa nady zany aza de tony hoe tsy andraikitro zany mety ho sainy zareo zany naniry ny ho nanan'izany fa tena nijaly niaraka tamin'i Jesosy tam'izany mba hampianarako anareo fa adisonareo zany fa tsy fa tena manao zay ilazana fa tena mafy tamiko zany ka tsy netinety ho azy fotsiny hoe angina ho azy takatra zany fa tsy te anakorotana fa te angina fotsiny fa tena nandalo zany ary mankafy ny fiafarany azy ao amen tena tiako ilay fisainana manontolo hoe mandalo ny afovoany betsaka ny teny tsara ao amin'ny tenin'Andriamanitra betsaka zavatra mahafinaritra ny devoly mampiasa fandavana amin'ny toerana rehetra zay anaovanao fivoarana amin'ny fiainanao ataony zay tsy andehananao amin'ny dingana manaraka firy aminareo no mahatsiary fa toy ny efa misy dingana manaraka ho anao zao manantena fa zay henonareo zao tenin'Andriamanitra henonareo anampy anareo anapa-kevitra mba hiaina amin'ny herim-po sy andeha androso ho amin'ny dingana manaraka andray ary tsy manosokevitra anao dingana dala akory na zay zavatra tsy mety sy tsy izy akory hitanareo fa raha misy olona mahatrara-panaroapolo miteny anao fa manao adisona betsaka ianao de mety tena tsara manao tokoa ny miverina mivavaka koa amin'izany fa raha karazan'olona zay tsy manaraka an'Andriamanitra akory zany de
hitanareo de tena mila mijery ny loharano ianao zay ny aviny zany fanoerana anao zany tsy mpisolo vava ambikome akory ka hoe tsy mba hiain'olona mihitsy zany fa hitako fa tsy misy zava-dratsy tahaka zany hoe ianao miezaka miaina ny fiainana zay verinao fa tian'olona ivelomanao zany de manao zay atonga anao arak'izay ty de arak'izay tadavinao ianao eo de ho arak'izay afaly azy eo fa ny afarany de ho vera amin'ny tenanao koa ianao na ianao aza tsy mahalala zay tena tokony ho ataonao manao zavatra mafy ny tsara ho atsika zany tena izy aza mba misaina hoe rehefa sarotra be ny zavatra ray de tsy tokony ataonao izy zay andriamanitra ny marina tena manao zavatra sarotra amin'ny lalantsika de hoy ny baiboly amin'ny Isaia 1:7 ho amafisiko amin'ny fahasarotana ianao ndao jerena ny Isaia 1:7 inona zao ny tian'ny zanakao kaikerina rehefa maniry nify izy tsy zavatra mafy inona ny zavatra tiany alika kelinao rehefa maniry nify izy sika zao maniry nify ara-panahy de mila mampitombo zany amin'ny zavatra sarotra amen aiza ny lazaiko alehanao Isaia 1:7 ty zao de teny lehibe tsara mihitsy aza matahotra tsy izy tokony atahorana fa momba anao hitanareo zany mihitsy ny tena antony tsy amelan'andriamanitra antsika hiaina tahotra satria hoe momba antsika izy ary aza mierikerika foana fa izano Andriamanitra ao mampahery anao sady mamonjy anao mampahery sy manamafy anareo amin'ny fahasarotana mampahery sy manamafy anareo amin'ny zavatsarotra ianareo ny dika zany ny zavatra zay sarotra aminao zao 5 taonao rena tsy isy dikany aminao akory zay zany zao de tsy ampaninanao tsony fa de anahirananao foana aloha zany zao 5 taona zao raha toa ka hitsoanao eny foana izy ka tena mifampiankiny zany ianao ve mbola te hijanona amin'ilay ianao 5 taona iny foana sa mba te hitombo hiaraka amin'Andriamanitra ianao mba miaina risika kely koa hitanareo no mahatonga hiteny hoe mahatsara antsika koa ny mirisika satria izany ihany ny fomba tokana ahafahantsika mahita zay ho ataon'Andriamanitra ao antsika zay tsy ho ataony za tena nanao ny tenako tamin'izany rehefa niala tamin'ny asako aho tamin'ny nahatsapako hoe Andriamanitra ny teny tamiko amin'izao asa fanompony zao de tao anatin'izany za 27 taona nanomboky ty asa fanompony ty de nanana zanakatelo aho sy zazakely ray ka aza mamiteny azany hoe tsy mahavita zavatra an'Andriamanitra ianao satria hoe antitra be de mbola maro anaka koa azonareo ve fa zao no lazaiko anareo ny fitiavanareo an'Andriamanitra tena anaovanareo zavatra dala mihitsy amen fa nahita fa tena nitoana an'Andriamanitra nahita fa tena nanokafa an'Andriamanitra varavarana ihany koa hitako fa tena nosoloana an'Andriamanitra reny namako very reny satria za tena ndrisika tamin'ny tenako hitako fa misy fahamarinana ny hoe nanao fahadisoana ary mety tsy de tao amin'ireny foana Andriamanitra fa tsy misy toerana ratsy ivelomana tahaka izany fitoerana misehatra maizina zany aza matahotra tsy isy tokony atahorana zao eto mpamarana n'izao fotoana izao dia makisoratra masina 4 tsy de hoe ovakiko anareo zany aloha fa irahantsika mijery zany ary mahatoky an'Andriamanitra rehefa hijery zany sika de isy zavatra hitrango ao am-ponareo zay anampy anareo anapa-kevitra fa io Andriamanitra io de lehibe lavitra noho izay olona fantatra ao ary raha izy ny momba anao zay zany tokoa izy zay teny zany tokoa izy miresaka aminareo aho zao na ianao mpanota aza ho anao Andriamanitra ary mahitsy aminareo na ianareo olona zay tsy mbola nanolotra ny fiainanareo any Kristy aza ho anao koa Andriamanitra miantso anao izy androany mioraka ho anao izy androany ho anao koa Andriamanitra tahaka izay mahahoay azy koa izy ary no atohatra raha Andriamanitra ny momba
inona ndray no atahorako de ndao jerikely ty ary sika Romana 9:30 sy 2:30. Tenin'Andriamanitra zao manana hery eo any mba hanafaka anao raha raisinao zany amin'ny fahalemem-pananao. Inona ary no lazaintsika any amin'izany zavatra zany? Raha Andriamanitra no momba antsika, iza no atohatra antsika? Iza no sa ifaninana rehefa eo anilantsika Andriamanitra? Salamo 8:1. Jehovah no miandany amiko ka tsy atahotra. Inona no azon'ny olona atao amiko? Za zao nisaina mikasika zany. Zany hoe tena nisaina tsara zany a. Inona zany no ataon'ny olona? Afaka miresaka momba izy. Afaka misaina zavatra ratsy momba izy. Zany hoe ny olona mihodina misain-dratsy anao eny foana kanefa de zao, hitanareo? Afaka mandaa izy, afaka milaza hoe tsy teo namako izy, afaka tsy manasa amin'ny fety mihitsy izy. Mety hoe ny mpampiasa tsy tia zany, afaka tsy manome fisondrotana ho azy na fisondrotan-karama. Tena hoe tena ahoana raha mandratra izy? Ahoana raha misy olona mamono ahy mihitsy? Hitanareo misy olatra masina milaza hoe tsy tokony ataotra ny olona zay mahay mamono ny tenanao ianao. Fa tsara koa anao no matahotra zay miandraikitra ny mandrakizay. Amen. Sika zao tsy de miatrika izany loatra amin'ny firenentsika amin'izao, ilay saina no fatohan'ny finoanao fa saika izany no trangy maneran-tany. Fa mitenenareo ny marina sika zay avy aty andrefana. Sika zao tokony mafy kokoa. Satria tsy maintsy tena mila mijoro sika atoato. De mety misy zavatra ho very ao anatin'izany. Fa mila mandray fanapahan-kevitra tsika zao. Salamo 7:1. Jehovah ny fahazavako sy famonjenay, iza ndray ary no atahorako? Jehovah no fiarovana mafy ho an'ny aiko, iza ary no angovitako? Raha mbola tsy voatosiko tsara amin'izany nareo zao de ty ary ny farany. Hebreo 13:1. Ka de sa manao hoe sika, Jehovah no mpamonjy ahy ka tsy atahotra, tsy orooro na koa angovotra amin'izany. Tsy atahotra, inona no azon'ny olona atao amiko? Amen. Marina omevintsika fideran'Andriamanitra. Alleluia. Sotranao Andriamanitra ny amin'ny amenonao herim-po anay. Amen. Eny ary mivavaka ho anareo rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, fa zay rehetra ilaina hatrehanareo de ahita fahatanjahana nareo sy hery eo aminy mba hanaovana zany amin'ny fotoana mamety sy amin'ny fomba mety. De mba hiaina ilay fiainana manan'Andriamanitra ianareo. Fa tsy zay namboarin'olona teny hafaly olona fotsiny. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.